Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Kafalina indray no arabana antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny tv.com mas radio madapo.com totosa anio alatsinainy fa 6/10 ny volana jona 2024 tetsy amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny fifanaraham-piaramiasa vaovao ho amin'ny taona 2024 sy ny taona 2025 teo amin'ny fady na ny agence français pour le développement sy i madagasikara vola mitentina 8 tapitrisa euro no famatsiam-bola avy amin'ny fady amin'nyity taona 2024 sy 2025 ity ho an'ireo tetikasa ara-pahasalamana sy ny ara-pampianarana ary ny fampiroboroboana sy ny fanajariana ny tontolo andrenivohitra. Fanampanazavana nomenandre matora Zafindravonina Jean, ministre ny fitantanam-bola sy ny tetibola. Misy anakidimy io zany a ny convention signale de telombe zany zany a dia signale amin'ny alalan'ny fitondram-panjakana malagasy a de vola aminizy zany di ny fikasika ny sietin'ny fampianarana zay eo amin'ny natao a anapina ny mpampianatra amin'ny niveau primaire ary koa hoezahana fanana mpampianatra niveau secondaire zany a amin'ny resaka scientifique. Ny faharoa zany a dia ny projet ny mikasika ny manodidina ny Antananarivo zany a sy ny bakarte Antananarivo a mba hanatsarana zany ny fandefasana ny rano maloto a ny fiderevana ny manodidina zay a eo amin'ny 20 ny toerany voakasika zany eto amin'ny Antananarivo sy manodidina dia ny fotoa hoentina mitety amizay zany dia eo amin'ny 5 million d'euro eo ly akoatran'izay zany a dia misy ankeo zany a ny fanarana miaraka voroa zay rana ministera tambostetibola amin'ny alalan'ny gouvernance amin'ny jerena hoe any ambanivohitra mbola kely mara fa misy ny microfinance efa mandeha fa zanajany zany a tsapa fa ny banky a mbola tsy tonga lavitra any ambanivohitra dia ny fanampiny frantsay zany a hoentina anamborana ijerevana hoe ahoana mba ahafahan'ny banky a miasa amin'ny faritra lavitra any ambanivohitra eto Madagasikara. Zay zany le anakitelo a iarana amin'ny eo amin'ny million d'euro ily izy a zay le iarana amin'ny fanjakana malagasy fa kosa ao anatin'le fampiroboroboana zany a ny fiaramiasa amin'ny fanjakana sy ny setra tsy miankina dia zany hoe ny partenariat public privé a dia hitantsika zao zany efa nisy anakinoezabe izy ireo a dia ny voalohany zany a ny fanampiana ny association médecin du monde France zay mikarakara ny fahasalamana ankizy sy ny reny any amin'ny faritry Bongolava sy faritry Tasy dia ny faharoa manaraka an'izay zany a dia ny fikarakarana koa ho any etapitsy mahasalama amin'ny fanamorana ny fiarakarana ny fanaovana fanafody hoentina ho any olombelona. Zay zany miakapobeny a ny fifanarana natao teto a niaraka tamin'ny agence français de développement ary siliava niaraka tamin'ny secrétaire d'état français zany a au développement et la francophonie.